Ankiditra eto Madagasikara ny olona ny rivotoza Giovanna izay be velarana sy aingam-pandeha ary itondra rivotra sy orambe nanome toromarika manokana ho any rehetra ny BNGRC. Hisy tetikasa iarahna ny vondrona eropeana hanatsarana ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Ifity izay hosolo tenany ao amin'ny sinyny mpanao gazety matihany nerana Madagasikara amin'ny alarobi ho avy izao isany no arahantsika amin'nyity ariva ity ireo rehetra ireo. Miarabantsika rehetra indray tompotrano tompo vavy amin'izao takariva izao ary mankasitraka antsika rehetra mampiatrano anay hianaraka hatramin'ny farany ny vaovao an-tsary eto amin'ny televiziona malagasy mitanan-tsainy maro aloha ny mikasika ilay rivotoza Giovanna amin'izao ora itenenantsika izao melo izay dia nisy vaovaovao nylatsaka ity noraisin'ny filohan'ny tetezamita andro ny Irina Rajoel teny amin'ny lapanambotsorohitra ny tolakandro teo ireo tompony andraikitra ambony ao amin'ny sindikan'ny mpitsara eto Madagasikara tamin'izany moa no nanolorany SMM ireo fehinkevitra ny vohitra nandritry ny fionamben'ny mpitsara na ny assise de la justice taorianany fifanakalozan-kevitra dia ny fanaraka nyrotota fa hisy ny fionana andatabatra boribory ifanatrehan'ny solotenany mpitsara sy ny solotenany polisy pirenena ny alaka misy izao eo ambanyny fiahinny filoa Andry Rajoel hijerena ifotiny ny tokony ho endrim-piara-miasa eo amin'ny mpitsara sy ny fianakaviambeny polisy pirenena ametrahana mazava ny atao hoe tany tandalàna amin'ny alaka misy indray zany itoyan'izay raharaha izay faraky ny nambarateo dia mitanany sainny rehetra eto amintsika amin'izao fotoana izao ny amin'ilay rivotoza Giovanna lehibe tokoa ny savaivony zany rivotoza izany ary hiditra eto amintsika amin'ity alina ity izay rivotoza izay na mi afatra manokana mihitsy ny amin'ny BNGRC mikasika azy ity satria dia raha mafantatra ny tafiodrivotra sy ny drivotra ary ny orambe hoentiny aleo tonga dia ho arahantsika miaraka amin'ny priska rakotinandrasana sy safidy andre mampiantona aloha ny mikasika any tokony ho tamin'ny iray ora tolakandro teo dia tany amin'ny 300 kilometatra mialan'ny Tomasina no misy ilay rivodoza Giovanna efa cyclone tropical intense no ilazana azy atreto mitondra rivotra mahatratra 580 kilometatra isan'ora ary tafiodrivotra 520 kilometatra isan'ora. Be velarana ity rivodoza ity satria 1000 kilometatra ny savaiviny. Aingam-pandeha ihany koa ka hiditra eo anelanelan'ny Tomasina sy Vatomandry raha pitso vao mangiran-dratsy amin'ny roa maraina hiazo an'Antananarivo raha pitso amin'ny sivora maraina. Toy izao avy ary ireo filazana sy fampitandremana avy amin'ny sampandrarahany toetrandro eto Ampasapito. Raha ny sara azo mizanabola amin'izao fotoana izao dia efa manomboka mipaka amin'iny morotseraka tsinananosy iny ilay vatana, mazava ho azy fa manomboka mihetsika ny ranomasina hiharatsy ny andro hiamafy ihany koa ny rivotra. Ka noho izany tsara-pitsahivina ihany ny distrik rehetra ao amin'ny faritra analanjorofo aloatra mangoro atsinanana dia mahazo ny filazana loza ny tatao izay miampy amin'ny distrika ny fandrena manandrena mosivarika mifanadiana ary mananjary. Filazana loza manambona kosa ho an'ny faritaniny Antananarivo ray amanontolo sy faritra atsimo andrefana Menabe ary mihitatra aty amin'ny faritra amorony manera Matsatra ambony distrika ny Manakara Ikongo Vondrozo Vohipeno Farafangana ary Antsalova. Ny distrika rehetra any amin'ny faritry Melaky Boeny Sofia Iorombe Androy Anosy ary distrika ny Maroantsetra sy Antala Sambava ary Andapa dia filazana fanerana. Ho an'ireo faritra voakasiky ny loza mitatao dia misy ny fepetra maro tsy maintsy hoarahina. Tsy honohono intsony ny fidiran'ilay rivodoza Giovanna eto Madagasikara. Nohony izany dia ireto toromarika manaraka ireto dia tsy maintsy ampiharina avy hatrany.
tsy mahazo mivoaboaka ny trano intsony ny olona. Dikan'izay ny mpianatra tsy mianatra mihidy ny lakilasy, ny mpiasa tsy miasa fa mipetraka any an-trano. Tsy azo atao intsony ny miandriaka. Ny herinaratry ny jirama dia rehefa miditra tena amin'ny fofofon'ny rivotra dia mialohan'izay mandray fanapaha-kevitra ny komite ny distrika na komite ny faritra misahana ny loza voajanahary dia tapahana ny jiro ny jirama. Mihaino ny radio tsy tapaka, tokony efa ho feno rano fisotro ny ao an-trano, tokony hisy labozia ny ao an-trano, tokony efa voaro ireo taratasy sarobidy toy ny kopia ny karapanondrom-pirenena, tokony hisy sakafo vonona ao an-trano satria tsy hahazo ivoavoaka intsony. Manaraka an'izany, ireo faritra sy distrika nahazo ny loza manambana, mieno radio tsy tapaka ianareo, manantona ny tombo fialofana raha tsapanao fa tsy azo antoka ny trano fonenanao fa mety ho tondraky ny rano na mety tsy hatanty ny tafidrivotra. Asiana vatopily efa vonona ao an-trano. Ekipa dimy no efa nalefan'ny BNGRC any amin'ireo faritra tena andalovan'ny rivodoza toa ny Vatomandry, Manoro, Manakara, Vohipeno, Farafangana, Mananjary. Ny fandridrana amin'ny ankapobeny no endriketan'izy ireo. Ekipa telo ihany koa ny avao amin'ny CPC na ny Corps de Protection Civile. Efa misy any Fenerivest ka ho alefan'ny Thomas ny izy ireo ao Brikaville ary Mapiony. Mitondra fitaovana maro isan-karazany toy ny vedety, ny camion ary ny fitaovana fanapahana azo izy ireo amin'izany. Ny BNGRC dia efa nivory niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra maro toy ny mpandraray eo anivon'ny Antsoatarbi, ny jirama, ny mpamatosolika. Isy ny helikoptera telo ary fiaramanidina iray natao hijery ireo faritra tena vomafy amin'ny fandalovan'ity rivodoza Giovanna ity. Ary farany, ho an'ireo izay te hahazo vaovao momba ny rivodoza dia afaka mandefa ny soratra hoe meteo ao amin'ny laharana 034 34 001 44. Ny ministeran'ny fahasalamana moa dia efa nandefa fanafody any amin'ireo faritra 20. Ny 15 febroary izao no hivoaka andranomasina i Giovanna eo anelanelany Morondava sy Morombe. Fa misy filazana manokana mba ny toetr'andro moa voarahy tamin'ny fitoro ariva tio manantona trano morotsiraka tsy nananosy le rivodoza Giovanna ka tany amin'ny 100 km avaratra tsinanany Brikaville no nisy ny fohibeny tamin'ny 5 ariva tio. Ny andian-drona melo azy dia efa mipaka morotsiraka tsy nananosy ka hitondra orana betsaka arahana tafio-drivotra finavinaina hiditrantanity any alina eo anelanelan'ny Brikaville sy Vatomandry izy ity ka hamakivaky ny faritany na Antananarivo hiazo ny faritry Menabe sy Atsimo andrefana ny talata tontolantra ny hoe rampito izany ary hivoaka andranomasina any amin'ny lakandranony Mozambika. Noho izany, ny mponina amin'nyreto faritra na distrika manaraka ireto dia hiangaviana hampiatra avetrany ny filazana loza mitatao any distrika rehetra amin'ny faritra Analanjorofo, Atsinanana, Aloatra Mangoro, faritanina Antananarivo, faritry Betsiboka, Menabe, Atsimo andrefana, Amorony Manihy, Matsiatra ambony, distrika ny Manakara, Ikiongo, Vondrozo, Vohipeno, Farafangana, Antsalova, Fandriana, Manandriana, Nosivarika, Ifanadiana ary Mananjary. Fepetra filazana fanairana kosa ho an'ny faritry Melaky, Boeny, Sofia, Iorombe, Androy, Anosy, distrika ny Magantsetra, Antala, Sambava, Andapa, Iakora, Midongy Atsimo, Befotaka ary Vangaindrano. Manoloana izay tena tonga fanambarana eto ny Premier Ministre lehibe ny governemanta hitety faritra maro eto Madagasikara ny rivodoza Giovanna, isan'izany Thomasina sy Brikaville ny talata 14 febroary amin'ny 2 maraina, nito Antananarivo ny talata 14 febroary amin'ny 6 maraina, ny any Morombe sy Morondava ny alarobia 15 febroary amin'ny 6 maraina. Ofisy roana sy fanalefana ny voka-dratsy mety ho aterany dia ampatsehivina ireo fepetra raisina mandritra ny fitrangan'ny loza, isan'izany ny fanarana ny vaovao tsy tapaka amin'ny haino aman-jery. Ho an'ireo faritra izay voatsikajo amin'ny loza mitatao dia tsy azo atao ny mivoaka ny trano na mivezivezy mandritra ny fotoana andalovan'ny rivodoza. Mikatona avokoa ny orinasa, ny birao, tsy mianatra amin'ny mpianatra
mijanona avokoa ny asa mandraharaha zay zany ho andreo faritra isy ny loza mitatao, fa ho andreo faritra zay voakisoko azy amin'ny loza manambana kosa dia tsy maintsy mifindra amin'ny toerana azo antoka ireo rehetra manamorona renirano namonina amin'ny faritra iva. Ho andreo faritra zay voasoko azy amin'ny loza fanairana dia tsy maintsy manamafy ny trandro fonenana ny kajy ireo totantarata sarobidy ary tsy miandrika intsony. Ovakiana tsy tapaka amin'ny ainao manjery moa ity toro lalana ity ary didina ireo sampandrara isantsokajiny amin'ny fanaraha-maso ny fampiarana azy natao teto Antananarivo ny alatsinainy 13 Febroary 2018 ary manosony izany moa ny praiministra lehibe ny governementa Berziky Jean Homer. Etsy an-danin'izay ihany koa ny orinasain'i Madagasikara dia mampandre ny mpanjifa fa noho ny fandalovan'ny rivo-doza Jiovana dia mety isy ny fikorotanana na mety isy fanafoanana ny sidina amin'ny faritry ny ranomasimby indianina sy ny sidina amin'ny faritra atsinana ny Madagasikara. Ho an'izay mila fanazavana moa dia miantso ny telefona 22 510 00 sy ny 22 441 02 na ireo toerana fivarotana tapakila ny R Madagasikara.